Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, kely tokoa ny andro sisa ety an-tany ka ampifantohy izay amin'ny fanatrehanao sy ny fitiavanao mahagaga ary mantomotra ilay fotoana hiverenanao amin'ny rahon'ny lanitra. Koa indreto izay mankalaza hanome voninahitra Anao, Ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitr'andriamanitra rehetra, tsara sady mpanao ny tsara. Mankalaza sy mitsaoka, manaja Anao, ary dia manoroka ny tongotrao masina izahay Jesosy Tomponay. Mangataka ny famindram-po avy Aminao satria mpanota, ary na tamin'ny eritreritra na tamin'ny natao dia hitanao avokoa. Diovy amin'ny anaranao soa nalatsaka tao Kalvary Jesosy mba afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra, ary dia hatreo feno izay amin'ny toerana sy taona ity mba handrenesana ny feonao, handraisana ny hafatrao ary hanatanterahanay ny sitrakao am-pitiavana. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay velona masina manan-kery avy any Nazareta, Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka no zoinay maniry sy mangataka izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy ry havana tratra izao andro anio izao. Jesosy anie hitari-dalana antsika amin'ity andro ity. Izao no lohateny izay hafatry ny lanitra ho antsika ho vatsim-panahy. Vavaka fibebahana noho ny ota nataon'ny razambe. Vavaka fibebahana noho ny ota nataon'ny razambe. Hoy ny Tenin'Andriamanitra voasoratra ao amin'ny bokin'i Jeremia mpaminany, toko faha-7, ny andininy faha-21 ka hatramin'ny andininy faha-26. Jérémie 7, 21 à 26. Amin'ny anaran'i Jesosy. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitr'ny Israely, Aoka ny fanatitra dorana ho naman'ny fanatitrareo hafa alatsa-drà, ka mihinàna hena. Fa tsy ny amin'ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafa no nitenenako tamin'ny razanareo na nandidiako azy tamin'ny andro nitondrako azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, fa izao kosa no nandidiako azy, Henoy ny feoko, dia ho Andriamanitrareo Aho, ary ianareo ho oloko. Ka ndeha amin'ny lalana rehetra nandidiako anareo mba hahitanareo soa. Kanjo tsy nihaino izy na nanongilana ny sofiny, fa nandeha tamin'ny fisainany sy ny ditry ny fo ratsiny ihany izy, dia niamboho fa tsy mba nanatrika. Hatramin'ny andro nivoahan'ny razanareo avy tany amin'ny tany Egypta ka ambaraka androany, dia nirahako any aminareo ihany ny mpaminany mpanompoko rehetra, eny nifoha maraina koa isan'andro aho ka naniraka azy mandrakariva, nefa tsy nihaino ahy izy ireo, sady tsy nanongilana ny sofiny, fa nanamafy ny hatony ka nanao ratsy mihoatra noho ny razany aza. Amen. Indraindray isika kristianina mihevitra fa tsy maninona raha avela amin'izao ny fahotana nataon'ny razambe tany aloha. Tsarovy nefa fa misy fiantraikany izy ireny raha tsy bebahantsika taranaka aty aoriana. Izao no ambaran'i Jesosy Kristy ilay velona masina manan-kery avy any Nazareta, Mankanesa aty amiko amin'ny fo mahitsy noho ny fahotanareo sy ny fahotan'ny razanareo, miangavy famelan-keloka, angataho aho hamorona fo madio ao anatinao, alaviro ny ota rehetra, mankahalà ny fahotana rehetra nataon'ny razanao na dia tsy fantatrao aza ny fahotana manokana notanterahiny. Mitalahoa amiko amin'ny fanahiana noho ny fahotanao sy ny fahotany. Angataho aho hameno anao amin'ny fanahin'ny fibebahana. Hahazo alahelo sy fanenenana ianao, izay ny fibebahana marina tokoa. Dia ny fibebahana ilay fanalahidin'ny fanalana ny fahotana izay ifandraisana isan'ny taranaka izay niteraka aretina sy rofy. Izao ary havana no vavaka ampianarin'i Jesosy mikasika ny fahotana nolovaina tamin'ny razana. Izao no ataovy hoy Jesosy, Manandratra ny tavako aminao aho ry Tompo malala, mba hanolotra ny fivavako aminao amin'ny fifadian-kanina, mivavaka aminao aho, Jehovah Andriamanitro. Ary miaiky amin'ny anaran'ny tenako sy ny ray aman-dreniko sy ny raibeko ary ny fianakaviana manontolo. Jehovah ô, Andriamanitra lehibe sy matahotra Ianao. Ianao izay mitandrina ny fanekenao sy ny teninao, mamindrà fo amin'izay tia Anao sy mitandrina ny didinao. Efa nanota sy nandà ny teninao izahay. Efa ratsy fanahy sy niodina izahay, efa niala tamin'ny didinao sy ny fitsipikao. Tsy mba nihaino ny mpaminany mpanomponao izahay, na i Jesosy Zanakao, izay niteny tamin'ny teninao voasoratra ao amin'ny Baiboly. Anao, Jehovah ô, ny fahamarinana, fa ny henatra eo amin'ny tavanay dia anay sy ny razanay rehetra. Ny firazanako ho an'ireo akaiky na lavitra, eny, mipakatra any firenena hafa aza izay niaviako. Efa nanota izahay noho ny fijangajangana nataonay taminao. Jehovah ô, aminay ny tavan'ny henatra, amin'ny mpitondra anay koa aza, amin'ny mpitsara, eny, ho an'ny razanay, satria efa nanota taminao izahay. Anao, Jehovah Andriamanitray ô, ny famindram-po sy famelan-keloka, na dia niodina taminao izahay. Tsy nankatò ny feonao, Tompo ô, mpandeha araka ny lalàna izay napetrakao teo anoloanay tamin'ny alalan'ny mpaminany mpanomponao sy tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanakao. Eny, efa nandika ny lalànao izahay rehetra tamin'ny fotoana iray teo amin'ny fiainanay ka lasa nandeha ka tsy nihaino anao. Tsy nandre ny feonao. Izany no antony nanoratanao ny ozona ny amin'ny taranaka sy ny fiainanana tsy fivadihana teo amin'ny lalàn'i Mosesy mpanomponao. Nanota taminao izay Tompo ô. Nomafisin'ny Tompo Jehovah ilay Tompon'ny maro ny teniny, izay nolazainy hamelezana anay sy ny mpitsara anay izay nitsara anay. Mamela ny loza lehibe sy ozona taranaka araka ny voasoratra ao amin'ny lalàna avy tamin'i Mosesy. Izany tokoa no nahatonga ireny loza rehetra ireny, Tompo ô, ho an'ny taranaka. Nefa dia tsy mba nivadika teo anatrehan'i Jehovah hampiala anay tamin'ny helokay izahay, ary tsy nihaino Anao izay Tompo, ilay Andriamanitry ny fahamarinana. Noho izany Ianao Tompo dia nahatsiaro tokoa ny loza vokatr'ireo ozona ho an'ny taranaka ireo, rehefa navela noho ny fahotana, fa marina Jehovah Tompo amin'ny asa rehetra izay atao, fa izahay kosa tsy nihaino ny feonao. Ankehitriny Jehovah Tompo, Ianao izay nanafaka ny olonao tamin'ny fanandevozan'ny ota tamin'ny fanatitra nataon'i Jesosy Kristy Zanakao, fantatray fa efa nanota izahay, efa nanao meloka. Jehovah Tompo ô, araka ny haben'ny famindram-ponao, aoka re ny fahatezeranao sy ny fahavindiranao hiala aminay sy amin'ny taranakay, eny, ny fianakavianay, noho ny fahotana sy ny heloky ny razanay. Ankehitriny, Jehovah Tompo ô, henoy ny fivavaky ny mpanomponao, fivavaka sy ny fifonana noho ny amin'ny Nao, Jehovah Tompon'ny maro. Ampamirapirato amin'ny tavanao ny fitoerana masina rava dia ny vatanay izany tempolin'ny Fanahy Masina. Ry Jesosy Kristy Tompo malala ô, mihainoa ka atonkilano ny sofinao, ampiarato ny masonao ka mijere, sitrano izahay, mamelà ny helokay amin'ny aretin-taranaka aty aminay sy ny fianakavianay, satria tsy nanolotra ny fifonanay izahay teo anatrehanao noho ny asan'ny fahamarinanay, fa noho ny haben'ny famindram-ponao. Jehovah ô, mihainoa, Tompo ô, mamela heloka, ry Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy, mihainoa ka manatanteraha, aza avela re ny fitiavanao, ny anaranao, fa nantsoina araka ny anaranao ny olonao, satria raha ny Zanaka no hahafaka anay dia ho afaka tokoa izahay. Misaotra Jesosy. Mankasitraka noho ny vavaka ampianaranao anay, noho ny amin'ny fibebahana tokoa tamin'ny ota nataon'ny razambenay, mba tsy hahatratrana intsony anie izany Tompo, ka ho tapaka manomboka etoana izay rehetra fatopatotra. ny amin'ny fahotana tanterahin'izy ireny, hahatonga an'i Jesosy ho afaka tanteraka ka handeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana avy Aminao, hahatonga anay afaka nidera Anao amin'ny fonay manontolo, amin'ny fanahinay manontolo, amin'ny sainay manontolo ary amin'ny tenanay manontolo, ary handeha amin'ny fitsipikao sy ny didinao amim-pitiavana sy amim-panetren-tena mba ho voninahitrao. Mankasitraka Tompo Jesosy noho izany rehetra izany. Andeha aty andro ity Jesosy malala, dia tariho amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina, tariho mazaka am-pitiavanao, mba hisaina sy handinika ny amin'ny Teninao sy ny Fanjakanao, andeha araka ny sitrakao, ary dia ny fitiavanao no tara-dalana anay, ahafahanay mitia Anao amin'ny maha olombelona anay manontolo, ary mitia ny namanay koa tahaka ny tenanay ho voninahitrao. Midera ary hilaza ny saotra ny voninahitra dia ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina ho aminay mandrakariva sy mandrakizay. Aleloia. Amen.